Toriany fionambe no tanterahany zanak fianaratsoa teny amin'ny aintsivato ny 3 febroary lasa teo dia nampiseny heriny sy ny firaisankinany indray izy ireo nisy sabotsy teo tany fianaratsoa izay nahitana ireo faritra dimy mandrafitra ny fianaratsoa ny fanaovana anjorombala ny zanak fianaratsoa na eo amin'ny fampandrosoana na eo amin'ny fitantanana ary ny momba ny raharahandramatoky lodina raha izay mamonjy no tena ny ompana ny fionana sy ny lahatena nataondreo olombe isantsokajiny izay mimara daniela sy mamira samoely atrany mitaky ny amoahana faran'izay aingina ny klodina raha izay mamonjy mpandraharaha malagasy izay zanaky fianaratsoa izay nampidirina mponja efa ho heritaona izay ireo mpiraitanidrazana aminy avy eo amin'ny faritra dimy mandrafitra ny fianaratsoa io no isan'ny niverimberina sy ny vohitra nandritra ny lahateny ny fandimbiasan'ireo olobe sy ampanjaka avy any amin'ity faritany ity na tsiaro natao anjorombala tanteraka ny zanak'ny fianaratsoa izay manana ny maha izy azy na eo amin'ny isan'nymponina izany na eo amin'ny lafi ny fampandrosoany fandroany tamin'io asabotsy io no nampiseho ny herin'ny zanak'i Betsileo izay mitaky ny amoana ny olon'izy ireo